Bijouterie Pantsoum vite vous l'amène. Mais vartas manabocha fara vaka vous la fout si vous l'amène. Ça a zo andrit. Manatuna omni galerie 9 Tsarlalan, box 8, na building complexe un piflou. Vande fultona nyocha vino. Manis ne no vaccine miaram coronavirus. Azam salasalage. Manatuna vechani rotuera na vutuka na nova na vaccine. Ani am farcha si district emissiano. Nambulet sin suracha naranaz. Ntunja karapanunj. Tungava vatunzu anos nyankuna no. Alin mandid na non favita no vaccine. Vaccine maum si azuant kon apesena et on firenetik. Azawa chani ro fepecha firuvaten. Isruan am fiparian valanarit na coronavirus. Aruva kuntenak. Aruva kunyaf. Ano vaccine ya. Mai pon. Si anter aranti chapun fanova na vaccine. Madagascar mana mafini adiam coronavirus. Bimrai, miaramita nu sam salam, miaramita nu miadam coronavirus. Blossom White manul chanao ni lejite. Blossom White adi am vidin ronzati arivoariar. Ye? Miss Ibrahim Madolzi adi anranga Tanansi rabi tamaga machuenga Pampena trapitai kefa Shatara, tukutera, professeura, magistra Investissez dans une valeur sûre Ibrahim Mamanoul Chanao ni le JT Ushuaïa, nouveau déodorant compressé vous présente le JT Présence de fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures Nouveau déodorant compressé Ushuaïa Université SM Une des grandes universités à Madagascar. Université SM à Manoul Tchanao ni le JT. Université SM. Dignité, créativité, qualité. Tiara, Manoul Tchanao ni le JT. La saveur ultime des fruits. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Nitiagana lozampifamovozana tetsiakorondrano androany manoloana ny vidivarotra tokony ho tamin'ny dimora latsaka fefanteo. Maty ilay mpamily ary telo hafa nifantatra fa naratra mafy tao anatin'io fiara io. Efa nentina nitsaboana teny amin'ny tobasalamana izy ireo. Ilay fiara kosa taoriany fitsimbadiany ambony ambany dia simba tsy nisy noraisina intsony. Fa mifandray amin'izay ihany dia nahazo sazy avy amin'ny ministeran'ny fitaterana sy ny toetry ny andro ireo tompon'antoka tamin'ny lozam-pifamovozana izay nitranga teny amin'ny lalam-pirenena faefatrambevapolo ka namoizana ain'olona maro hosotomany fahazon-dalana miasa sy ny fahazon-dalana mamily sokajy de ho any ilaina mili ny fiara ato mandritra ny iray volana ihany koa ny fanomezana taratasy rehetra eny amin'ny ATT tahaka ny taratasy fahazon-dalana manokana sy ny maro hafa Iato mandritra ny folo andro ny fitrandrahana ny zotra mampitoena Antananarivo sy Tanambe tsy maintsy andalo fampiofanana avokoa ireo mpamily sy tompona fiara rehetra ao amin'ny kooperativa Fifizam araka ny fanazavana ataoriany fampitam-baovao avy amin'ny ministera ny fitaterana. Distrika Valo no tena ipariahan'ny pesta. 200 ireo lafy tao anatin'ny 3 volana monja, nanomboka ny voalohan'ny volana aogositra hatramin'ny 24 ny volana oktobra. Ny 9 lavin'ny pesta atody tarimo, ny 9 ambiny kosa matin'ny pesta pulmonaire. Misy araiky amin'ny 30 ireo tranga voamarina fa mitondra ny aretina pesta tao anatin'izay fepotaona izay ihany. Ny 70 tamin'ireo pesta atody tarimo na voazy ary ny 20 hafa kosa pesta pulmonaire. Arivon'ny mamo, Akazobe, Miarinarivo, Ambodratrimo, Tsorono Mandidy, Ambositra ary Midongy Atsimo, ireo ny distrika tena ianahan'ny pesta efa antaonany maro izay. Nanatanteraka fidinana hifotony matetika teny antoerana ireo tompona andraikitra. Manatanteraka fakana sombiny amin'ny aretina eny antoerana moa izy ireo. Otiliana eny amin'ny Institut Pasteur. Izy ireo ihany no afaka manamarina ny fisian'ny trangana pesta eo amin'ilay toerana na tsia. Mandra-piandry izany, efa manao famonoana bibikely sy famendrahana fanafody ireo tompona andraikitra. Eny amin'ny trano misy ireo voamarina fa mitondra ny aretina pesta sy ireo ny fanerasera taminy tena voakasika izay. Maimaimpoana moa ny fitsaboana ny pesta araka ny nambaran'ny fanjakana. Voatery miato avokoa ny ankamaroan'ny fanamboarana sy fanangana fotodrafitrasa ao Nosy Be. Tato anatin'ny 3 volana miakatra isan-kerinandro ny vidin'ny simenitra. Tany amin'ny 8 sy 8 ariary izany ny volana aogositra lasa teo ary efa saika hananika ny 5 ariary izy amin'izao fotoana.
Marobe ireo mpandrarano efa nahavita fifanarahana mialoha ary nandefa mialoha ny tomba mpandaniana tamin'ny sarany ambany any amin'ireo mpanjifany. Mikatso tanteraka ny asa raha ny fitarainana. Angala exemple, nisy asan'olo araika ivelan'ny Madagasikara izy mipetraka fa mandefa vola par mois mbotany 28 mily ariary ciment tamin'izay fotoana zay donc 5 mois passé. De niakatra ny ciment 35 mily, teo amin'ny 35 mily sy maintsy déclare hoe ino ny tokony atao, de nataony ray mandeha le devis de nipetraka amin'ilay 35 mily. De même pas un mois niakatra 40 ndraiky 45 de amintsika ny volana zao 47 mily ariary ciment. Matsiaro marary zay mpandrara, surtout zay amin'ny resaka misehatra amin'ny resaka ciment fanaovana construction na routeur io na construction bâtiment. Matsiaro zahay a tena marary, votsela zao même pas deux semaines nisy devis nataoko zao 44 mily ariary, le devis tao agnatin'ny devis nataoko ciment, nefa vo mali nomaly a ny vidy a 47 mily ariary. Etrereto fa hoe 380 saka, de mba imagine am'izay hoe décalage de 3 mily ariary par saka, de aiza ho aiza ny vesatra na fantiantiko anay mpandrara. Magaga ireo mpandrara manokana ny fahalafosan'ny vidin'ny simenitra ao Nosy Be izay manana serana an-tsambo sy akaiky anantsiranana amin'ny fahatongavan'ireo sambo mamatsy ny tapany avaratry ny nosy. Ahina mbola ihoatry ny 7 arivo sy 4 alina ariary ny vidin'izany hoy ireo mpandrara satria Nosy Be sy Antsiranana no sokajiana ho mpambongady. Mangataka ny jerena akaiky izany ho fitsinjovana ny mpandrara sy ireo mpanjify izy ireo. Izy ty ma tsisy fanomezatsiny fa zahay moa tsy mahay ino antony mahatonga ny ciment sy ny fera miakatra tampoka eo. Zay tsy afaka anometsiny fa zay fo zany mangataka hoe mba jerevonareo zay tompona andraikitra manakaiky hoe ino tena ny any am-potorany marina ve miakatra tamin'ilay ciment na ny fera, sa raha ohatra moa fa tsisy azo atao de tsisy azo atao, fa zay zany de tsy maintsy miaritra trefla zay, surtout le devis efa vita talohany zao a, de matsiaro mizaka ny marary zay mpandrara eto Nosy Be. Tato anatin'ny volana farany zao no nahitana fiakaram-bidiny ireo fitaovana sy akora ilaina amin'ny fananganana. Tsy mbola nisy ny fanazavana avy amin'ny ministera tompona andraikitra, saingy raha ny fantatra dia maneratany ny fiakarana avoroeny izany tato anatin'ny 6 volana farany io. Ny fahalafosan'ny saram-pitaterana an-dranomasina ihany alohatra eto no mbola ambara fa mahatonga izay fiakarany kojakoja fampiasa amin'ny fananganana trano izay. Ankoatra ny simenitra dia ahitana fiakarana ihany koa ny vy, ny karo sy ny sisa. Tonga teny amin'ny mpiraony vao miera misana ny fifidianana na ny seny androany sabotsy 23 oktobra ny solotenany kamafikinao hoe fanabiazana olom-pirenena nandrotsaka ireo antota taratasy afahana mirotsaka ho mpikamana ao anatin'ity vao miera misana ny fifidianana ity. Tsy hoe rehefa mirotsaka dia tsy maintsy lany fa na izana tsano matoa mirotsaka dia miomana aminy hoe ahoana ny atao mba halany. Ny fiarahanay miasa zany a zay andoranay fisaorana andreo fiarahamonim-pirenena zay tonga nanotro nakoatra ny kamafikinao hoe a asongadiko manokana zao ny liberté 32 ohatra, ny misy fikambanana anankiray koa zay efa mampiseho sady ny fiarahany aminay akoatra an'izay fikambanana ny ekeniny vao miera-pikarakara, fa hoe mananjo andray anjara amin'izao fisolotenan'ny fiarahamonim-pirenena zao. Mbola marobe ireo lalàna tokony alamina ao anatin'ny fifidianana sy ny lalàna mifehy ny fifidianana ary ny lalàna mifehy ny seny indrindra amin'ny fampiarana ny didim-panjakana. Mahatsiaro manana didy amin'ny famahana izany ho an'ny firenena ity fiarahamonim-pirenena ity nahatonga azy ireo androtsaka ny kandida ho mpikambana eo anivon'ny seny. Hoe be dehibe ny lalàna tokony alamina ao anatin'ny fifidianana na ny lalàna mifehy ny fifidianana sy ny referendum na ny lalàna mifehy ny seny, indrindraindrindra ilay didim-panjakana zay fampiarana an'io lalàna teo io, misy zavatra betsaka ny tokony ho alamina ao anatin'ilay izy a. Fa io aloha ny lalàna misy dia misafidytsika zany hoe anao sa tsy anao, dia izahay ny safidiny hoe aloha andao atao anao fa andraikitra raisina ho an'ny firenena io a, dia ao anatiny mizaka manatsara fa tsy ampiny miresaka fotsiny aty ivelany. Andrasana araka izany izay vokatry ity fifidianana ho mpikambana eo anivony iseny ity.
Nanatanteraka fitiliana fahasalamana maimaimpona ho an'ny daholobe ny faritra Boeny ho fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny fahitana sy ny iray volana ho an'ny fahasalamana isaina. Nanaovana fitiliana maimaimpona ny diabeta, VIH/SIDA, ny COVID-19 sy ireo aretina maro hafa. Vahoaka salama sy mandroso ny tanjona tamin'ny hetsika hoy ireo tompona andraikitra. Tafiditra ao anatin'ny hetsika andro any ihany koa ny resaka ady amin'ny herisetra izay isan'ireo kity natolotry ny ministeran'ny fahasalamana ho an'ny CHU any androro. Hitaterahana andro any ihany koa ny fametrahana dokoteran'ny maso izay mpandidy tao amin'ny CHU androro. 1 miliara ireo tratra ny fikorontanan-tsaina maneran-tany araka ny antontanisana voaka ny OMS. 7.7% n'ireo nanaovana fanadihadiana teto Madagasikara kosa no tratra ny fikorontanan-tsaina. Miisa 3 miliara ireo lavo isan-taona noho ny fihinanana zava-mahadomelina, izay indrindra no nanatanterahana ny hetsika fanentanana. Miisa 2.5 miliara ny olona no marary maso na hiara ny fahajambana mihitsy noho izay aretimaso izay raha eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no jerena. Ny katarakta no antony fahajambany 15% ireo jamba maneran-tany. Naharitra 2 andro moa ny hetsika fanamariana. Fampisitrahana fitsaboana ny olona tsirairay, indrindra ireo olona marefo ny tena tanjona. Fampivoarana ny fahasalamana ireny sy ny zaza ihany koa. Ary farany, ny fanentanana ny mponin'ny Boeny ny amin'ny fihinanana sakafo maro loko miovaova sy ireo sakafo mahasalama. Tanjona voalohany amin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tanàn-dehibe, nisy ny fampandrosoana maharitra. Nomena sehatra ny fifampijiniana mandritry ny androm-pankalazana mba ahafahana mifanakalo hevitra raha ho an'ny teto amintsika manokana. Tafiditra ao anatin'ny loha hevitra amin'ity taom-pankalazana ity, ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro izay tena mahazavahana maneran-tany mihitsy. Aoriana izay fisiny atotika hoe fiovoana sy ny valanaretina koronavirus izay de fotoana anankiray zany iarahan-drehetra indray ny fanentana ary fanentanana ho amin'ny fampantsoana ny tanàn-dehibe, indrindra makasika manokana ny fiovaovan'ny toetr'andro de manao ezaka manokana isika mba hisiny ny fanadihadiana, fifanankalozana ary indrindra amin'ny lafiny resaka resolution. Ireny zavatra moa zany a dia tanterahan'ny ministera, tanterahany amin'ny commune, nefa ihany koa efa ampizarana amina ministera maromaro eo anivon'ny fitondram-panjakana. Nofidiana manokana natanterahana ny hetsika mandritry ny androm-pankalazana Morondava noho ny fiovan'ny toetr'andro izay iainany amin'izao fotoana. Manoloan'izany dia izy tetika asa manokana ho fanarenan'ireo fahasimbana nateraky ny fiovaovan'ny toetr'andro izay amin'ireo androm-pankalazana ireo raha ny fanazavana. Dina manokana ny tanànan'ny Morondava. Tanàna Morondava moa zany ao anatin'ireo ilay antsoina hoe tanàn-dehibe eto Madagasikara izay misy 70%. Fa ny mampiavaka manokana ny tanànan'ny Morondava dia ny fikaohan'ny ranomasina, ny rikan-dranomasina, ny morontsiraky Morondava. Ary izay zavatra izay a dia efa mietraika aty anatiny, izany hoe mahatratra hatramina trano vitsivitsy sy kartie vitsivitsy ao Morondava. Zany hoe mifandray tanteraka zany ny toejavatra misy any Morondava izay atrehan'ny mpitantana ny tanànan'ny Morondava sy ilay loahevitra izay velabelarina amin'nytitoanyity. Dia mihevitra isika fa toerana anankiray izay sady fandrombonany rehetra ny tokony mitady vahaolana, satria ny andro maneran-tany ho an'ny tanàn-dehibe dia natao hitadiavana vahaolana, andehanana bebe kokoa any amin'ilay fanatanterana an'ilay cadre de sanday, fa indrindraindrindra any andehantsika an'ilay fampandrosoana lovain-jafina. Efa vita lamina avokoa ny fandaharam-potoana rehetra amin'ireo 3 andro misesy ireo araky ny fanazavana. Tsy ahivina fa nanomboka ny taona 7.8 no nankalaza ny andro maneran-tany ho an'ny tanàn-dehibe sika teto Madagasikara. Ka indrena mba hiteraka voka-tsoa ho an'ny daholobe hatrany ny fihaonana tahaka izao mba hahafahana mitondra fampandrosoana maharitra ho an'ny sambaritra raha ny fanazavana. Ny tombo iraindray ny firenena afrikana manaiky ny fampitsarana vohoka na inona mety ho antony. Raha ho an'ny bena manokany, ny alarobia lasa teo no nankatoavan'ireo solombam-bahoaka izay lalàna manome alalana malalaka ny fanalanjaza izay dia ny IVG. Andininy izay nasipanitsiana tao anatin'ny lalàna momba ny fahasalamana ara-pananahana tamin'ny taona 3 sy 2 arivo. Tsy dilan'ny 5 folo herinandro ny tondrana vohoka, izany hoe amin'ny 3 volan'ny kibo, no hahafahana miroso amin'izay fampitsarana voky izay raha toka maniry izany ny vehivavy. Mizarazara ny fanehokevitra ao Benin momba ity lalàna ity. Isany nankasitraka izany ireo fikambana mpiaro ny zon'ny vehivavy.
naneho ny heviny ary ny sintona fanairana kosa ny avy amin'ny fiangonana katolika any an-toerana izay nametraka hatrany ny mahazava-dehibe ny ainy. Hatramin'izay dia mbola voarara ny fanalanjasa tao Benin, saingy azony tanterahana kosa izany ho an'ireo mitondra vohaka vokatry ny fanolanana na firaisana avy amin'olona manana rohim-pihavanana. Amin'izao araka izany dia afaka manantona hôpitaly avokoa ireo vehivavy maniry ampitsahatra ny vohokany. Nanambarany misitry ny fahasalamana any an-toerana fa mampivarahontsana ny tarehimarika voaray isan-taona momba ny voka-dratsy ateraky ny fanalanjaza antsokosoko ao Benin, vehivavy 200 eo no mamony aina isan-taona. Le Pérou a nettement revu à la hausse son bilan des victimes du COVID-19. Betsaka ny takaitra navelan'ny COVID-19 ho an'i Pérou, indrindra teo amin'ny lafiny toekarena. Mahery ny roa faingora tapitrisan'ny olona very asa, izay nitarika ny firenena ho any amin'ny fiamorana ara-toekarena. Amin'izao dia maniry ny arina eo amin'ny lafiny ara-toekarena izay indray i Pérou, ka nampiaina tsikelikely ireo fepetra sakana mandrafitra ny hamehana ara-pahasalamana. Nomena vahana voalohany ny fahafahana ho andreo olona miasa, na ena orora monja ny tsy fahazahoana mivezivezy amin'ny alina. Habetsaka ireo sehatra samihafa toy ny trano fisakafoana no nomena lalana hisokatra. Efa nahitana fivoarany ny ezaka tamin'ny fanaovam-baksiny sy ny fisorohana rehetra ra ny fanazavana satria raha nahatratra 500 isan-kerinandro ny lavin'ny COVID-19 tany an-toerana tamin'ny volana aprily dia ny 950 izany tamin'ny herinandro lasa teo. Na izany aza ho apetraka hatrany ireo fiarovan-tena ho an'ny sambatan'olona rehetra ra ny fanazavana hatrany. Hita ho marisika amin'ny fanaovam-baksiny ihany koa ny mponina any an-toerana. Mahery ny 400 faingoroa tapitrisa izao no maniry hitehisitraka vaksiny faratra feno. Any Antsasamanilan-dreo dia 200 taona no mihoatra avokoa. Avena ny fitondram-panjakana any an-toerana rahateo na misitraka vaksiny faratra feno ho an'ny 700 ny mponina hatramin'ny faran'ny taona ho avy izao. Si l'épidémie a tendance à décroître dans le pays. Tsy mitsahatra mikaroka hetsika hafana manampy ny mpisehatra rehetra ny Canal 7 Events amin'ity indray mitoraka ity, azo tombony indray ireo mpisehatra amin'ny ronono. Tsy anavahana fa rehefa manodidina io tontolo io dia afaka mandray anjara amin'ny foirele. Afaka iray volana toy izao indray ny fotoanantsika manaraka amin'ny hetsika manaraka izay karakarain'ny Canal 7 Events, izany hoe ny 8 ny volana novembra, ny 9 ary ny 20 ny volana novembra ho avy izao ny hetsika foirele izay karakarain'ny Canal 7 Events izay. Koa dia miantso anareo mpampiranty rehetra izay manana vokatra azo avy amin'ny ronono na ihany koa ny ronono mihitsy moa izany, dia eo ihany koa ny omby vavibe ronono izay tena ilaina ao anatin'izay sehatra izay, dia miantso anareo sahady izay hisoratra anarana dieny izao amin'izay hetsika foirele andihany voalohany izay. Fotoana ahafahana mifanakalo hevitra ahitana mpanjifa vaovao sy anatsara ny lalam-barotra ny hetsika foirele. Araka izany, antsoina ireo mpisehatra rehetra maniry andray anjara amin'ny foirele. Ho anareo rehetra izay maniry andray anjara izay misehatra ao anatin'izay tontolo ny ronono izay a, dia azonareo atao ny miantso amin'ny alalan'ireto laharataribi ireto raha te andray anjara ianareo: 03411085 81, ny 03412471 sy ny 03412471. Ampatsiahivona hatrany fa ny 800 sy 500 ary ny 20 novambra no ataony hetsika foirele ho an'ny mpandraharan'ny ronono rehetra. Ny tokontany malalaky ny plaza ampefiloa no andray ny hetsika. Efa vonina amin'ny fandraisana ny hetsika raha mipitsony any amin'ny kôlizeoma Antsonjombe araka izao hita amin'ny sary izao. Mampanantena fa anome ny tsara izay efa nafantarany maro azy hatr'izay nitarika ambondrina amin'ny fanokafana ny lanonana fankalazana ny 20 taona rampitso. Hovitinin'ankizy ny taona maro nodiavina ary natao anomezana fafampoan'ny mpankafy ny ora telo iarahana ra ny fanazavana. Salama tompoko. Salama tompoko. Efa vonona rampitso. Rampitso moa izany ny seho ambondrina 20 taona eto amin'ny kôlizeoma moa izany, dia fa naharitra kely teto ho aman'androny ny fanomanana sy fikarakarana, dia rampitso ny fotoana. Efa vonona ny tarika, efa vonona koa ny teknisiana sy ny pitsopitsony rehetrarehetra, dia 20 taona izany angambany tsy mandalo foana indray mandeha any amin'ny fiainana, dia anolotra ny kanto sy ny tsara indrindra ty aminay izay, ary
itety an'izay vanim-potoana rehetrarehetra tao anatin'izay roapolo taona izay ankira antsehatra dia mankasitraka anareo rehetrarehetra tao anatin'izay roapolo taona izay angaotra ny tarika ambondrina isihany koa ny mpainakanto zandriny aino ny sanganasany manomboka amin'n'iray ora tolakandro milohan'ny andraisana ny tarika dia eo amin'ny amin'ny ray atoandro eo izany a mba misy mpanakanto zandry zay koa moa fanomezana sehatra ihany foana koa moa itony dia mba nolotra ny sanganasa ihany koa izy zany e dia miakatra ny tarika amin'ny telo zay no programma zany no ho an'ny rapitso dia mitondra satroka mitondra rano satria mafimafy ny masoandro a saron'andriamanitra aloha mbola mahazo an'izany tsika ihany koa dia nitohatra koa izahna ifamezivezena zany fa tsy de hoe hipetrahana loatra mba hahafana mankany amin'ny trano fivoahana fandrehetrarehetra mivezivezy ohatran'izay zany indrindra moa zany le lafinyary amin'ny ny réservation efa hafa ny azy fa reny le lafinyrehetrarehetraray zay zany nytoromarika nomena dia ny akoatr'izay efa misy sakafo atiatoerana ihany koa raha ohatra ka tsy mitondry ianareo isokatra amin'ny folora maraina ny vavahady mbola isy tapakila amidy any antoerana rampitso manomboka amin'ny valora maraina tonga va maro ary fa natokana ho anao indrindra ity etsika rampitso ity dia manasa antsika rehetrarehetra ho an'ny rampitso a eto amin'ny kôlizioma moa zany ambondrina faharoapolo taona fanokafana moa izy io dia ho an'izay mbola tsy nasa tapakila rampitso amin'ny valo maraina manomboka misy tapakila ety atoerana dia tsy hita ho tantaraina fa sary feo sy hira moa zany no zaraina dia tongava zay ny azo lazaina satria tsy hita ho tantaraina le izy fa dia manentana antsika rehetrarehetra fa ela zay tsy nafahana niaraka izay atao hoe tsy nafahana dia fotoana anankiray ty mba hahafahantsika miona indray ihany ko a manasa antsika rehetrarehetra mankasitraka sahady miarabantsika rehetra tonga soa atao amin'ny magasin ny aigle d'or toy ny fanaontsika isataona dia miezakatra ny aigle d'or a manandratra ny stylista malagasy a amin'ny fiaramiasa miaraka amin'izy ireo dia tamin'ity indray mitoraka ity izay dia niaraniasa tamin'ny sarikara tamin'ny famokarana ny collection case stylé efa hitantsika manerana ny magasin aigle d'or rehetra manerana ny nosy a dia azotsika jifaina ihany koa eo amin'ny pedi facebook sy instagram ny aigle d'or ny fomba namoronako ny collection ny rana tamin'ny aigle d'or a dia tsy niainga tamin'ny zavatra sarotra fa niainga tamin'ny fiainana andavanandro zavatra hitantsika vao mifotsika dia mahita masoandro dia tany niaingan'le izy hoe ay samy masoandro zany a tsara raha ohatra hoe mba entina indray a amin'ny zavatra fomba hafa afaka misy fomba hafa hitondrana ny atao hoe masoandro indray ao koa ohatra ny sombinaina zao sombinaina zany a zavatra sarobidy ao amin'ny olombelona tsirairay indrindra fa ho antsika malagasy dia zany sombinaina zany a azo avoaka amina zavatra anankiray hafa indray a ohatrany hoe ampy kiraro ampatsahevina rehefa mividy indray aman-dreny dia tena hoe mamy zany zanaky izany a ary tena vidiana le izy hoe tia ny sombinaina tia ny sombinaiko a dia vidiako meko mamy indray a la zanako mba hoentiny a ho anaovany andavanandro mianatra sy eny amin'ny eny an-dalana rehetrarehetra eny tsika malagasy ti lamaody dia a tafiditra ao anatiny mihitsy hoe gasy stylé na ina sokajinao a afaka stylé foana ianao a arak'izay itiavanao azy a dia ao amin'ny aigle d'or ny ahitana an'la izy a tafiditra daholo a fitiavana rehetrarehetra ny fomba rehetrarehetra amoahana an'la izy a misy karazany zany la kapa ho an'ny sokajy rehetrarehetra na sarangoatrina hoana na manahoana ny sokajy afaka manjifa ny collection zany a ny gasy stylé ba isarinkara miaraka amin'ny aigle d'or a dia ny rehetra mihitsiny ao a misy zao ny ny ankizy a lasy vavy dia misy ny any olondehibe a lasy vavy ihany koa afaka manjifa an'ireo daholony ny zaza ataoko hoe zaza mbola vao mandeha a hatramin'ny olondehibe a
farak'izay lehibe indrindra dia natao an'ny malagasy rehetra na ny ankizy na ny lehibe dia ahitanao modely fanaraka aminao avokoa manerana ny magasin Ecletor. Ny sokatra ny taona 1940 saingy nanome ny diplaoma master voalohany tamin'ny taona 1940. Zava-baovao tsara ho fantatry ny rehetra ihany koa izao, nifisian'ny master 2 spécialisé en écotourisme ao amin'ny Vatel Madagascar. Fampianarana ambony isan'ireo lehibe indrindra misehatra momba ny fizahantany sy ny fandraisam-bahiny ary ny fitantanana izany ny Vatel Madagascar. Master général no mena ny mpianatra nahavita soamantsara ny taona fahaefatra ao amin'ity sekoly ity. Ny taona fahadimy kosa dia anefena azy ireo ife manokana izay ekotourisme izay. Ny master any Vatel Madagascar dia master spécialisé en ecotourisme ary manana tombony tsika eto Madagascar satria eto rehetra ao anatin'ny groupe ray manontolo no mampianatra an'izany master en ecotourisme izany. Ao anatin'izay dia ao amin'ny 4e année aloha voalohany indrindra dia master général, izany hoe mampianatra anao ny fitantanana établissement touristique na hôtelière amin'ny fomba général, izany hoe tsy spécialisation. Ny spécialisation kosa dia ao amin'ny dernière année de master anany 5e année ny anaovana anazy dia ny pratique ao amin'ny UNEU dia mandritry ny voyage d'étude. Manana voyage d'étude anankiroa lehibe izay ao anatin'ny taona ahafahan'ny mpianatra mifanerasera amin'ireo tompony andraikitra sy ireo mpitantana air protégé na valan-javaboary voaharo ny filazantsika anazy dia ny fitantanana ihany koa établissement spécialisé ao amin'ny écotourisme na ny écologe. Efa manomboka ny fisoratana anarana ho an'ireo liana amin'izany maripahaizana lisansy tianavahana lalam-piofanana no takiana hiatrehana ny sivana aorian' izay. Mampiavaka ny sekoly ankoatra ny fanomezana diplaoma manan-keratra ny ivelany dia mampifandanja indrindra ny lesona sy ny fampiarana izy ireo, izany hoe ny teoria sy ny pratika. Vaoro taona monja ny mpianatra ao amin'ny Vatel dia mety anana fahafahana anaraka fampiarana sy fiofanana ny ivelany. Amin'ny 15 novembra ho avy izao no anomboka ny formation initiale. Ny fisoratana anarana dia misokatra amin'izao, efa misokatra d'ailleurs ny rentrée an'ny formation initiale 15 novembra ho avy izao. Dia etoa dia mampafantatra antsika ihany koa fa misokatra ny inscription ho an'ny formation continue izay hosokafanay manomboka amin'ny janvier ho avy izao satria betsaka ny demande amin'ny olona efa misehatry ny asa hoe mba te hanao master nefa tsy manana tsy voatery anana fotoana satria sady miasa no hianatra le formation somary lavalava ihany dia nanokatra izay ny formation continue manomboka amin'ny janvier. Raha te hiditra première année dia mila manana baccalauréat dia izay tsy mifidy hoe baka gasa, baka frantsaisa, baka amerikana fa rehefa manana baccalauréat dia miditra. Ohatr'izay ihany koa ny amin'ny master rehefa titulaire ana licence dia afaka mametraka dossier de candidature avokoa. Eto aloha izay mbola tsy mametra an'ilay tipe ana licence na hoe inona ny licence azony fa afaka mametraka candidature avokoa dia avy eo izay manao étude de dossier hoe admissible avy ety olo ity sa tsy admissible en master. Mpianatra sangany maro no efa nivohitra avy amin'ity sekoly ity tato anatin'ny fitotoana ny jorony ny Vatel Madagascar izay manana ny foibeny eny Ambatoroka ampitan'ny Clinique Saint Paul sy eny Ambohimanambola ho an'ireo mpianatra manomana ny diplôme Master 1 sy Master 2. Firenena 20 no nangataka tamin'ny vondrona Eoropeana amatsiarabola azy ireo amin'ny fanamboarana fefy sy rindrina manelanelana ny Belarus sy Lituania amerana ny fitsoaponenana moa ny tanjona. Anisan'ireo firenena 20 ireo i Autriche sy Lituania. Tena mahintsy sy entitra miresaka, tsy hanampiarabola amin'ny fanamboarana fefy sy rindrina ny vondrona Eoropeana. Efa nisy fifanarahana vitatry ny ela teo amin'ny komisiona sy ny vondrona hoy ny filohan'ny komisiona ao amin'ny vondrona Eoropeana. Tsy asakana Lituania noho ny fanamboarana, anefa izao tsy fanohanan'ny vondrona Eoropeana izao. Nanambara ihany koa ny filohan'ny Lituania, antoka iray amehezana ny krizy ny fifindramonina ity rindrina ity. Tamin'ny 7 volana oktobra no nametraka ny fangatahana tany amin'ny komisiona ireo firenen'ireo. Nanome ny fankatoavany amin'ny fanamboarana ny rindrina izy ireo, saingy tsy miditra amin'ny famatsiam-bola kosa.
Efa nanomboka nanamboatra ny rindrina fefiny amin'ny Belarus sy Polonia, mitovy amin'ny Lituania. Ny any Hongria kosa nataony nanomboka tao amin'ny Serbia sy Croatia. Atombontsika any amin'ny faritry Savasy dia na avy hatrany ny fampahafantarana ny vinavina no mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Anorana tandrifindrahona ny andro any amin'ny faritry Diana sy Zavao amin'ny rahampitso Sabotsy manodidina ny 1.20 hatramin'ny 4.30 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa ny faritry Boeny sy Melaky, 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 5.30 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ary arahin'orana malefaka any amin'ny faritry Sofia sy Betsiboka ho amin'ny rahampitso, 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 5.30 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Anjomina tanteraka ny andro any amin'ny faritry Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra ho amin'ny rahampitso Sabotsy mandinina ny 20 hatramin'ny 1.30 degré Celsius ny maripana. Ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra Amoronomanihy, Matsiatrambony, Iorombe, Vatovafitovinany ary Antsimo Antsinanana. 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 1.30 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy, ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny rahampitso Sabotsy, 15 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 5.30 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Sanjé Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Le Somwhite, nanolotra anao teo ny le JT. Blasamwhite dia amin'ny vidiny 200 arivo ariary. Ye! Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Déodorant compressé ou choyé. Université HSM, une des grandes universités à Madagascar. Université HSM, nanoul chanoteo ni logite. Université HSM, dignité, créativité, qualité. Tiara, nanoul chanoteo ni logite. La saveur ultime des fruits. Misy ipurimona dolzy ady andranga tanantsirabe tamaga matsoanga mpampianatra pitraike fa satrara dokotera profesera masista investisse dans une valeur sûre. Iprime nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Pantsoa vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalana, Box 8 na Building Complex Ampiflou. Valo ambin'ny folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary! Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao? Na mbola tsy nisoratra anarana aza? Mitondra karapanondro? Tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny? Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Ajao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fiparihan'ny valan'aretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a! Maimaimpona, tsy antery ary antsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mitana ho samy salama, miara-mitana miady amin'ny coronavirus.